ny anareo fa misy ny alahelo-ponareo sy ny etaetanareo ary zay no tsy maintsy nentina tao zay mampahelona an'ilay solotenanareo ao fa na iveriny eo ny tenako satsinareo ny teny hoe ela be tosako hoe anasoloha hiteny am'zareo hoe tsy moramora ny ady hevitra fa mame tokonareo aho fa atseto aloha efa misy ny marimaritra iraisana fa tsy maintsy anana toerana ivarotanareo oke sa tsy oke Bacha reptopoko dia tsy manaiky nipetrahana eo amin'ny pavillon le soritana io satria tsy mombaina rehetrarehetra le izy 3 metre andianan'ny tomobile dia eo ampovoany zany tsika dia 3 metre eo ampovoany zany le 6 metre 3 metre côté makany 3 metre makaty eo ampovoany 6 metre tsy ile 6 metre izy zany no ametrahanantsika mpivarotra le hoe tsy le mpivarotra tsy anaiky alety amin'le toerana efa misy mahazatra dia hoe mampanakaiky ihany za fa ny trottoir fotsiny tsy asiana mpivarotra dia zay arabe zay no vaolana zany ametrahanan'le mpivarotra. Fankafana ihany hoe nanahoana ny fanapaha-kevitra fa raha fitinina zany ny resaka dia miverina amin'ny toerana ireo mpivarotra amoron-dalana eny Analakely takany eny amin'ny Jemaika anoloana ny Sisirabearivelo sy ny sisa zany hoe azo lazaina fa nitsefitra aloha zany lay karazana lamina napetraky ny teo anivon'ny commune hoe omena toerana misy toerana voatokana eo anelanelan'ny pavillon sy inona lay anankiray teo le hoe toerana eo amin'ny 500 mahery eo dia fanontaniana napetraka zany nilefitra veniny kia na ny commune Antananarivo eo anatrehan'ilay zava-misy sa dia nahoana loatra fa raha lay hoe fanapahana dia ny misy any ny firesana zany hoe trottoir ho an'ny mpandeha tongotra 20 metatra ny arabe dia na 2.5 metatra ho an'ny mpivarotra zany hoe verana ihany zany mivarotra amoron-dalana ny tsefitra lay hoe famindrana azy ireo aloha fa marina hoe misy fipetra fa somary manahirana kely ihany hoe matahotra sy manahy mety fipoahana ataon'le mpivarotra ve ny commune dia niemitra na dia niresaka hoe tsy maintsy ataony ny fanadiovana hoy izy databe zay hoe marary nify ny zaza dia efa tenenina hoe aza mena bombo society dia nitomany le zaza dia mena bombo society ihany zany na dia marary nify azy ka zay lay manahirana anatin'le zany hoe nilefitra ny commune dia raha raisina amin'izay dia nahoana ny toyany miverina mivarotra amoron-dalana raha miresaka tsika zany hoe fandaminana ny tanàna aloha nahoana ilaina ary tsy maintsy heritsoina raha toa ka hoe tena mitady fampandrosoana sy fandaminana tsika ary naiza tanan-dehibe eto ambonin'ny tany tsy misy fampandrosoana vanina ao anatin'ny hoe fikortanana fa anisany hoe olana eto amintsika zany lay hoe toetra rara sosialy ny resaka fahantrana tsy fananana asa dia mifambiakana foana ao amin'ny hoe politika ara-toekarena ny fitondrana hoe rehefa tsy misy famorona asa mirongatra ao azy ny sehatra tsy manara-dalàna dia raha manao mandray atotanisa kely tsika hoe raha ny eto Antananarivo ne mahatratra 70 tapitrisa $. Isa antaona eo ny fatiantoka ara-toekarena teraka ny hoe fitohanana fifamoivoizana vokatry ny fivarotana amoron-dalana vokatry ny tsy fikojakojana fampitehan'ny lalana dia raha atao nkatsikazana zany 940 miliara ariary isam-bolana zany hoe vola be tsy tokony tsoforoana zany kanefa zany ilay zavatra mitranga dia enjakenjana ihany
mandray lafin'ny politika tsika lay sary vetivety kely toka andray lafin'ny politika ianao fa misy mpanakanto anankiray zay atsoina hoe fara Andrianarivo de laha oka atao ambetsany tao an'ity de tiako vakina le izy fara kely io tsy mety nefa natao mety de rehefa zatra lay tsy mety de lasa mety ho azy le tsy mety de rehefa atao mety am'izay de lasa tsy mety satria efa natao hatramin'izay le tsy mety de lasa le mety indray ny tsy mety sarotra be le miaina zay de miare amin'ny andany ohatra ny olona ny mpivarotra zay hoe manara-dalàna mandoa hetra ara-dalàna mandoa patanty somary menomenona hoe manara-dalàna ihany ohatrany hoe fahaizana senjehana fa tsy manara-dalàna ohatrany hoe afaka mifehy an'lay zava-misy de somary manitikitika kely ohatra fanontaniana apetraka ihany mikasika an'lay endrika omaly hoe tena nofihezan'ny mpivarotra amoron-dalana aloha ny tena analakely omaly hoe tsy tao anatin'ny ora maromaro voasakana fifamoivozana teo an'ny atao an-damosiny lapan'ny tanàna zany amin'ny miainga amin'ny supérai de ampitany 137 sy ny sisiny zay lay sary mitsanga hoe matahotra ve ny commune sa ahoana izy raha ohatra ve etsika politika nitaka andrena ny teo fanoerana tafiditra teny analakely afaka ny bahana ny arabe nandritra ny fotoana maro rehefa inona no ilaina no AMC rehefa inona no hoe tsy ilaina ny tsy ekena ny fanohitohinana ny fifamoivozana sy ny fahalalahany be sy ny maro satria zay le zavatra nitranga teo omaly ohatrany hoe afaka manao grevy afaka mitoga azo atao ihany kay lay maneho hevitra ao anatin'ny filaminana sy mibahan-dalana tsisy hoe manohitohina ny hafa tsisy hoe vesatra hoe nanakirotana na nanao an'izao zao fa raha teo amin'ny fanoherana ve afaka nanao an'ireny tonga soa ianao amba napatsah fotsiny hoe nakaiza ny préfet de nakaiza no AMC de nakaiza ny zao Antananarivo de isan'ny firenena tanàna moa zany tanàna maloto aty Afrika mba tsy lazana fa saika maneran-tany mihitsy fa telo maneran-tany tsika de voalohany aty Afrika raha ny fitadiavako azy amafisinao zay le fanadidina farany mitazona ny voalohany zany kira toko raha falimanana tsy mora ahoana ny amitsorana ny lehilaharana voalohany tsy mety zany tsy mety le voalohany foana nge zao mitanjana ao anatin'le izy raha izay de za zany tsy maka ohatra zavatra sarotra zany mandroso miemitra mandroso diatany iny tanao zany fangano tana ihany manao an'io dingana ray miemitra dingana roa tsy ny tana ihany manao an'io ohatrany tsy mahita fiainana zany aloha mandroso dingana ray de miemitra dingana roa de zao zany io zany le hoe arakaraha zavatra voatare zavatra zay le izy arakaraha tare vo zavatra zay reo aloha zavatra tsy misy zavatra atao mahagaga zany le zavatra misy fatelo io le hoe alefa io zany mety satria vo nisy fanomezana onao zany fakasitrana reo mpanao sary mihetsika malagasy hitanao zany ireny zany amin'ny politika zany misy fomba famakinana reny hoe tsy tongatonga ho azy reny hoe natao ny alohan'ny zavatra taty le fakasitrahana ny mpanao cinéma le vrai aloha le vrai de rehefa vita ny vrai zany hoe le tena acteur na cinéma malagasy de ile sesema le nisy festival any amezana lokana hoe regisseur Samoe le rivo maromaro zany nazo le fakasitrahana de miditra am'izay le faux tanao zany le tena le mody manao cinéma de eo zany le hoe tena de tonga avy any mandamo kalma fotsiny nareo fahalamitsika io de zay izy zao mety mbola tsy samy mety tsy aseho le tsy apotra mihitsy ny anarana izy ary tanao ohatra le tam'le fotoan'andro so miakatra andrano iny zany loza voatsanary koa sy tonga de hoe Tom Cruise de ohatran'izay zany le fandeha ianao zany azagaga mihitsy amin'ny lafiny anankiray fa eo fotsiny le resahana hoe le fatiantoka zany efa fantatra fa miliara le fatiantoka eo amin'ny 3 à 4 milliards eo zany ny fatiantoka amin'ny resaka embouteillage ny embouteillage dia ny lalana simba fa ny lalana moa zany efa kiamboamboarina zany izy eo kiamboamboarina dia ny mpivarotra amoron-dalana ny tena miantoka ny ampahambetsaka amin'izay atao hoe fatiantoka ateraky ny
toambovo zay tsy ny lalany eto Antananarivo ny tsy ampivezivezen'ny fiara fa le ampiasana an'le izy sy ny fomba fandaminana an'le izy no tsy araka ny tokony ho izy. Le araka ny tokony izy zany de le hoe apio de mifanampy satria misy kiriry koa zany no andaminana an'io de io zany zay metimety amin'le pitoko an'le izy zany izy izy debandalo izy deband io debut zany tsy manana cocarde io debut zany tsy hoe priorité am'le voalazan'ny lalàna hoe ambulance pompier chef d'institution zay ihany voalazan'ny lalàna fa misy deba io zany tsy tandro filamina eny fa tonga de misy deba efa fatapatana amin'ny ora ohatra zao izy le andalo de tsy tsatsatsatsatsa de izay zany le hoe zay tian'le pikiririoka atao de isan'ny teraka le toambovo zany azonao zany zany zao nandalo de nidina tesy ambodata izy io toambovo io enjany eo amin'ny tenenany ambany dy io toambovo efa trany amandrosoana Ambohijatovo io toambovo efa tsaiky tsony zany mety efa trany amin'ny Cotona any de midina zany de le pitsoka kiririky hatramin'le rond-point etsy Amboda etsy alefa aloha makarana Ambohitsiroa alefa dolo le makany Ambohitsiroa ah tena ela zako nandalo teo enjana be nampaneno Antsomara dolo le ariarina ry jerenao nefa le avaty Mamasina sy Avanenosy mandeha tsisy tobila hoe inona koa no mampatonga le ariananina ry malalaka be de izay le tiako tenenina zany hoe isika tena za zany tena mieritreritra zalahy hoe ahoana ny fomba nivoarana zany tanàna Séoul zany tanàna an'iza koa zao tsika mba tanàna lehibe za tsy makany aty Afrika aloha fa ohatra ny andaminana ny any atsaiko tatsia ina ary tsy maninona fa ny aty amin'ny Océan Indien fa zay moa zany zao ny malaza ohatra ny Île Maurice zany de tena mijery an'le tanàna ahoana ny fomba nandaminan'ny olona ny tanànany fa tsara eto zany de tena hoe tena sarotra be zany kany azy misy lalàna fiange de mora kely amin'ny mampandroso azy ka misy aloha tamin'ny voalohany misy le plan d'urbanisme misy plan d'urbanisme zany de hoe eto manorona eto tsy hanorenana ato ohatran'izao de ny tsika zany zao de eo le zavatra mitsanga maherezy izy le miran'iny de zay ny fahitana maherezy fa farany maherezy tsara mitoika io ne rehefa jerena le izy lasa ohatrany hoe ny mpitantana zany eo anelanelan'ny fantsika sy marto amin'izao ohatrany lasa miantso zany tsy karaha iverena nge le eto Antananarivo efa nisy otriny nataonay nandrisitoina nandamina efa nisy kabary am'izay teriananina ry maninona mpivarotra amoron-dalana tsy asorina sy de io le izy de ohatra zay koa le tam'le mpivarotra am'le hoe resaka etra sy aba resaka anapaka mikasika amin'ny le hoe vente en ligne de mba nandefa taratasy ny tao amin'ny DGI misy de tena mpandody ianareo zany mba tokony miditra amin'ny sehatry ny ara-dalàna satria misy fandrarano misy resaka volo misy ohatran'izao chiffre d'affaires ataonareo de aleo ny olona mba hitady filoha-pirenena no niditra tsehatra mivantana hoe aleo ny olona hiasa saraiky tao amin'ny DGI hiasa tsy ara-dalàna sy nitoezany fotsiny le de tsika ke tamin'iny mba hoe tsika rehefa manana le Rothschild & Co mba hitady vola fa aleo ny olona any fa tsika mahita vola ary de tena nahita nahita 151 152 millions de efa mandeha ny andro de nandeha le resaka hoe mahita 77 millions de dollars anaovana kianja amin'ny bare de zany rehetrarehetra zany ke le fandehan'le izy de misy manahitana fa tsy mivota andeo ipita zavazavandray ary manahitaina fa tsy mivonto any amin'ny tsinambolena naniry ny omaly ankoa lay nisy fitsarana mikasika ny koloniely Fanapera zay nosamborina zany tamin'ny 9 volana Martsa noho ny raharaha Basileara satria nisy ny lay hetsika izay nisina sakoroka tamin'ny fahatelo 20 volana Martsa tany amin'ny andapoiny ny angany diabiana ny ala tao Toliara renivohitra ny azon'ny lalana andapoy manamafy zany lay hetsika hoe tsy makasitraka ny tetikasa Basileara no ny antony samy hafa ara-tontolo iainana resaka vakana tany resaka fanohitohinana ny fivelomana de ny andany tary amin'ny Basileara moa manao an'le hoe asa sosialy maro samy hafa ny fanjakana ihany koa namoaka an'ireny karazana totanisa sy resa-bola samy hafa ireny zao ny tombontsoa antsika tao anatin'io fa raha lay sazy aloha telo taona sazy miantona lay karazana hoe vesatra ny enjakenjana ihany raha tsy hitaniza zany tsika hoe fitarian'olona hidana andalam-betsina azona lalana fitarian'olona ikomya fanombana fitaovam-panjakana fikasihan-tanana mpitandron'ny filaminana reo vesatra firy taona telo taona sazy miantona mavesatra izy zany
fa raha ny fijeriko an'io ry zalahy tsy pahilalantsika tsy afaka hoe anao juridisme be fa ohatrany hoe tsy logique zany tsy mitombina raha lay vesatra nytan'lay hoe vesatra nambara fa natao raha tena nataon'le olona le izy ohatrany hoe misy didy ve tena anaovana fanakombonina mbava manara-penitra ao anatin'le izy fanontaniana ihany moa ny ahy iny za zany tsy mbola te hiditra hoe fa nidiran'ny politika teo amin'ny tokoana mbaravaran'ny fitsarana le izy fa le izy ma zany de hoe ny fany eo akevitra mikasika ny raha rabasy toliara tsy tafiditra ao anatin'le nanenjehana le fa hoe io zany le hoe raha ny lazain'ireo totsika hoe mpanoana ny colonel Fanapera zany de hoe tsy nisy nidirany am'le no fijorony manohitra ny fanatanterahana le tetiasa basy toliara fa hoe ny zandary tany Toliara no nanao fitoriana mikasika an'ireo zavatra ny tany sainy toko rafahalimana teo fa za aloha zany mahita le etrety hoe fitarian'olona hoe kioma zany tena etrety fa rébellion moa tsy andika zany tovilay hoe fanohitohinana ny filaminana anatin'ny firenena fangazany vitamory zany aminao e fa zay moa le izy hoe tsy haiko nanandondomaravarana teo am'le tokonana teo ny politika am'le resaka le fanapahan-kevitra tsy de mifanalavitra satria ny karazana sindry samihafa ihany koa moa taorinana fisamborana mafimafy tonga hatrany amin'ny antso tamin'ny hoe fianakaviam-be iraisam-pirenena misy ihany ve ny endrika tahotra sy zavatra hafa ena hipoaka ny Toliara ohatra anankiray zay raisiko zay de reny lay didy moa zany fantanina mipetraka hoe mbola tompony teny hoe tao anatin'iny fitsarana sa zay araky ny teny vereto hoe sanatria ve nisy fijapahana sy baiko ara-politika hoe zao anaovana azy fa sao de angana be mandeha maka raha ohatra ndreny hoe mandeha ny déferment de miandro hoe am'izao ny procès fa maly tonga de sady déferment tonga de procès verdict tonga de vita tonga de hoe 233 mouvement tonga de vita fa raha hafa zany nanao de hoe nalefa teny nalefa teny amin'ny parquet de verina kely ndray aloha de amin'ny anina izy ny tena tsaraina na hoe manao enquête au fond etsetretreta de am'izao ny didy sy mandeha procédure be ity izany le hoe misy krika moa filaza raha ohatra le sakafo sa accélération misy daholo zany eo raha angalorasina ny orenesana ny dokan'olona arak'izay zay ny fekira famantarana fa efa tsy zay rehetra tsony fa isika miaraka satria zao sy anao no mahavita zavatra andao raisitsika ty azo telo ory zalahy aloha fa efa ela ihany izy ty no miaraka tokoa ya fa miaraka zalahy randriamatetsondrany tonga so ya miaraba ampieny rehetra aloha za aloha hoe ty tena mahita le resaka fahasamorondalana ny verina ny fanapahan-keviny ny ramatoabe ny tanàna za tena miteny aminareo fa tena hafahafa mihitsy ny fipotsany ny zavatra omaly efa fikaritsiaritsay izy iny nanomboka tamin'ny sapotsy satria ohatsa mirosy miendry zany le mpitandro filaminana misy baiko nidina ave avy any ambony any fa tsy mila mpitandro filaminana mandreo azo atao zany manomboka izao ny mitokona eo analakely fa tsy mahazo miditra ao lampan'ny tanàna ny préfet de police tonga de teneniko amty inona ny zavatra misy miangavy ianao anazava n'iny zavatra maly iny satria voatotoana daholo na mivarotra rehetrarehetra teo amin'ny sisiny arabe tsy misy ny vona ray ary fa mibahana ny varotra amoron-dalana na tokony anao anoana anao ihany ary da hay monsieur madame le maire tena tsy azo itokisana ianao satria le 5 isan-jato mandohan'le etsa akoatran'ny mpivarotra io nataonao tsinitsiny ny mpivarotra zany zao lasa be tsy voaja ho azy zany hoe ray minetatra sy 7 sa siro zany hoan'ny mpivarotra zany tsy voaja zany averenao nereo hoe ray metatra sy 20 tsy possible zany hoe izy tomobilandreo ngelangelany io voalohany aloha mitapina io lalany tsy possible mihitsy zany fa maninona rehefa ianareo zany manao an'izy io de mety ny ahy eto mba antro ataoko an'ny mpanoatra le mpanoatra koa moa eto tsy haina mihinana fa tao mangina azo atao zany zao miandry anareo mpanoatra inona ataon'ny mpanoatra satria azo atao no miditra eo analakely satria tsisy polisy tsisy gendarme fa tsy azo atao fotsiny mitsofoka ao anatin'ny lampan'ny tanàna zay zany ve le izy zay zany ifandikany olona tsotrany iny ny olona tsy mahay lalàna tsotra de ziny any amin'ny préfet de police ny fanontaniana no mipetraka io na ninona teo tsy nisy gendarme ninona teo tsisy reprene fa tapaka nandeha tsy miandro tay manontolo ilana ao ambadiky rabearvelo sahirana izakaina mialo teo paly de inona ny fanazavana omen'ny préfet de police an'izay eny ary
fa rehefa nidina teo an-dalambe teo reo mpivarotra reo tsy niteny tsy mivolana préfet de police n'Antananarivo kanefany olona nivory amin'ny Solim Hotel aza nandefasany lera namany Moregy ary nanaovany fanambarana hoe na ivory any Antananarivo ary nareo mila mangataka lalana ty amiko tsy niteny tsy mivolana izy nanjakazaka mihitsy ny mpilahatra mpivarotra tao Analakely sy ny namany io tao nandraisako anazy hoe tena sinema ty Arisy Menakaviany mba hanaporofona fa hoe malalaka ny faneho-kevitra eto Madagasikara sy fitakiny satria ho avy generaly zay ny lecture politique nandikako an'io disotrany izy io tsy nisy sambla le daraka lacrymogène nandrimbandre olona raikikitiny samorona fa ny taloha zay tompoko tsy azo nandalany io Analakely io ary vao resaka anay tadidiko Marcelin Béard moa le anankiray toy izy rery fotsiny voasambotra teo izy rery voasambotra teo fa iny vahoaka tsy haiko firy mily izy teo reny jere potsiny de rehefa avy eo de mody manao fandaminana hoe ary makatsy makaroa de vo miempotra amin'ny zavatra nitapahana ary mbola nolazainy andreo hoe tsy mandoa taxa tsy mandoa isandray aloha nareo mandritran'ny ray volana sinema daholo zany nisosokevitra mieko teto amin'ny radio nareo teo tsy tanaty Facebook de hoe tsy olana Antananarivo rery io avelo foana tsy problème Antananarivo rery ny mpivarotra amoron-dalana fa rehefa commune reny vohitra ny district rehefa commune lehibe be ohatra ny Vato Mahitsy sy ny sisa voany daholo de solution imbonany commune rehetrarehetra omena fa tsy solution peta toko ohatran'ireny mody manao samblant de avao de miverina manao anao district eny akory de raisinay manao analyse politique hoe manao cinéma ranganareo azanaovana cinéma ranga le tanindrazana sy koa le reny vohitra imbonana fa tsy anareo reo tanindreo fa imbonana io azanaovanareo cinéma ny politique anareo izy io mamoanareo lalàna mifeha ny tsy fahazonany lalana toizatsika indray rehefa avy eo zany amin'iny dao ny antso manaraka ny aloha ary miaraba tompoko tapaka ianao tapaka izy ny zavatra ny azany tena hoe mety piège koa izy piège izy satria resahana foana zao ny opposition satria zany zao afaka manao faneho-kevitra malalaka fa tena ny zavatra mitanga ake zao de raha vao misy hoe akoatran'ireo zany makeny de miverina le tamin'ny atsika ny 11 candidat aza manelingelina fa fivarotana ety fa mindana makary fa alao ny politika alao ny fifidianana nde de zay volany eo lany de tena le mpivarotra teny ihany ny tonga de nanao stop ary sy tonga de hatramin'ny prix tsy le prix iny zany tonga de intsiny ireny avy ny tonga de tena sady nampitsangana ny tanany izy no ohatran'ireny anao griffena tigre liona sy ny etsetretsetra reny de tena tonga de hoe olana be ka zay hoe mety piège ihany le izy hoe tena reo ihany nisy olony toerana le mpandamina raha ohatra ka misy hoe tena neo hevitra andeha hoeny akoatran'ny zareo zay zany lizy de vy zany nitovy an'le kabary tamin'ny fahasivy sa fahasivy volana novembre de tsy amin'ny mamasina hoe anisany tanàna ary monsieur ianao de tena mbola nampiseho an'izany koa le tompony andraikitra iny de zany rehetrarehetra zany agely miseho manahoana lasa ihany ko afaka mamerina miantso elana tsiny fa somary rasirasy ihany ko ny fifandraisana ny réseau zany no tena hofantarina resahana am'izany fa tsy maninona fa rehefa tonga ny antsonao de raisina ianao eny ary tompoko miaraba tompoko salama re manao any allo salama tompoko efa tafiditra ianao apetaka fatafiditra ihany ravanareo tompoko manahoana io efa nifaneho-kevitra zay ataoko tany amin'ny tambazotra tany za mahita hoe ohatrany manao cinéma reto any commune reto io izy io fa tena mivaly tao anatin'ny eritreritro mihitsy hoe hosahan'ny commune Traina miametra an'ireo olona milaza ho azy hoe nametraka azy teo ireo eto zany de manontany ny ao amin'ny commune vantana manokana be tanàna le fanontaniana de eo amin'ny manodidina Analakely nangataka iverina fa mbola misy manodidina Analakely ihany koa eo akaiky Analakely eo raha miverina ve zany reo olona reo eo raisinareo ny fipetra rehefa iza no mangataka miverina de ikena rehefa iza itekena
de fotsiny ny fanontaniana tiako apetraka fa tsy valapatra navabe za fa hita hoe zavatra fanjakana tsy tapa-kevitra le eto amin'ny tanàna. Anareo maro na antonala dia voapetranareo le izy. Sotra tompoko. Raha azoko tsara ny tian'le olona ho anontaniana sy tenenina teo zany dia hoe ahoana ny amin'ireo mpivarotra le tsy taty amin'ny arabe an'le aty amin'ny devant le arabe arively sy ny etsetra iny fa le tery ohatra teo manomboka avy ary amin'ny plaza mandrapatonga hatrany amin'ny tsy haiko ary amin'ny Ndoranalalakely rehetrarehetra iny zany zany hoe namorona ny avenue de l'indépendance iny satria betsaka koa nanao asa fiarina teny mety zay ngamba le zatra tiany tenenina teo satria aiza kosa moa de hoe jamais 203 antoza tsisy mbola tsy tena vonina nga ianao raha tena vonina ianao de efa raisina ampitiavana be fanontanina mipetraka mila valiny tokoa anie zany hoe ahoana re tsy mahazo de ahoana ny hafa tsy azo zany ma tsy mampisy olana koa da aloha raisina ny antso manaraka miaraka tompoko manahoana manahoana Allô. Eny tompoko. Izy mihitsy ty. Ndao ary. Eno a. Za zany tsy de tsarotra amin'ilay Analakely fa io zany dia samy tendana mangana système tanany zao na ny andany na ny kilany. Ka velo izy fanfeny eo aloha fa hoe mba tsy pitika aty amintsika fotsiny ny rarina aloha. Fa ny zany mba tiako tenenina de zao. Ho an'ireo le mpiasam-panjakana zany na amina corinna misy azy dia raha zava-misy eo dia efa voaporofo fa rehefa eo am-perinasa dia tokony mampiseho amin'izay raha mbola eo am-perinasa dia tokony mijoro mampiseho ny feo tetetana dia manakaiky ny fahamarinana fa raha efa retirety ianao rehefa misotro ronono anao vao mahatsara tonga saina mahatsiaro tena mijoro dia ataon'ny olona kilavao ataony tsiraraina le kory namanao ihany no sainy manenjika anao manindry anao dia mety sampy reramory le fitiavanao tanin'azy fa satria zao raha mbola perinasa manko anao dia manjaka loatra le vakin'olombelona io foana no ambony fa tsy afaka mampiasa ny feo tetetany mihitsy le mpiasa-panjakana dia marina fa ny vakin'olombelona mety azahoana tombo vetivety ao ohatra fa nam'izay hoe fanomezana anarana ary amin'ny atobina tany filaminana dia mbola velona ianao dia mena satria ianao fa misotra fa ianao dia mpanona fanjakana tena voalohany isan'ny fanoana tena mahery fo mihitsy dia rariny aloha raha melan'ireny aloha zay dia zao ny amin'le filoam-pirenena veto filoam-pirenena vazaha tokony mba hanangana koa mihitsy ano ohatra ny Senegal sy ny Algérienne reny mba hitako onta ohatra farafaratso nefa tsy omban'iny ho iteo moa satria mandeha ihany ny raha ny vaovao tsilitsovina sy eno any ambadiky ny rideau zany dia hoe mety isy ihany apahana fotoana andraisan'ny filoha frantsay Emmanuel Macron ivelan'ny ataontsika hoe zavatra officiel zany officiel moa zany dia hoe ireo mety lehibe ny androm-panjakana eto Madagasikara sy mety hoe mpandraranga mba tsy fantatro fa enoeno ihany zany any ambadika any hatreto aloha raha tsisy fivana amin'ny ora farany fa mety misy apahany fotoana ahafahany mandray olona hafa ivelan'ireo zany mety hoe iresaka amin'ny anambarana akoatran'izay tatitra efa iny zay ataon'ny ambasady sy ny tsiko hoe ny masovoany aty Madagasikara zany andoza tsisy manahoany manahoany miaraba tompoko mba saika anytany fotsiny amin'ny Monsieur Brito hoe le fanapahan-kevitra ny commune hiverina hoe amerina an'le mivarotra ve fanapahan-kevitra ny maire rehetra fanapahan-kevitra ny araka tamin'ny conseiller mankasitraka anareo topo radio eny tompoko ny conseiller aloha tsy nisy hoe fivoriana manokana na hoe session extraordinaire nandinihana momba an'io io zany tena affaire manontolon'ny exécutif eo amin'le fandaminana manana direction koa moa zany hoe direction des marchés eo anivon'ny commune dia omaly moa zany hoe nisy
solitena mpivarotra reo déléguén'ny mpivarotra zany niona tamin'ny exécutif atao amin'ny commune mety mahatonga n'le olona nyteny tao zao satria nisy namana mpanolo-tsaina zay niteny teo sady mpanao gazety ihany koa moa izy zany nisy apahana ka mety zay no mahatonga azy hoe nisy zany hoe tsisy zany raha hoe fakakevitra tamin'ny mpanolo-tsaina ahoana mikasika ny andaminana ny tsena fa ny an'ny mpanolo-tsaina dia vita tany anatina hoe tany anatin'ny budget sy ny ohatran'izany zany hoe ahoana ny fandehan'ny vola tokony hiditra amin'ny tsena eto Antananarivo renivohitra io moa zany kofroka be mihitsy tao satria tsena vitsivitsy ihany nambara hoe tena hoe tsena ny Nosbe tsena ny Analakely dia zay zany tena hitanao mazava fa ny ambany zany ohatra hoe Besary dia Ambonimanarina tsisy resaka mihitsy fa tonga dia natao ohatrany hoe bango tokana fotsiny dia tsy fantatra tsony hoe ohatrinona marina ny tombatombana dia tokony hampitatra zany amin'ny 2 milliards d'ariary ihany par semaine ny volan'ny commune zany io dia tsisy an'izany tsisy an'izany fa ny ampafolon'izay raha tsy tafiditra akory ndalo raisina ny antso manaraka miaraba tompoko manao any miaraba tompoko eny ary ya bolana koa afa tafiditra ihany resaka lalàna ny fiasantsika moa zany ny fangelingelelana ny manodidina Omaly ihany zany lalàna ihany le resantsika eto mangataka ihany koa zany zahay ny tenako moa zany mba hoe misy miena hoe rehefa inona dia matomboka rehefa no afaka mivorivory eny amin'ny toerana anankiray ny olona aminareo ve tsy manelingelina ny filaminam-bahoaka ve ny fisina olona manembantsemba na fifamavozana ohatran'le tamin'ny maly satria nanembantsemba dia izy manko tsy hakanavaka le zavatra vokatsika hoe lalàna dia lalàna hoe rehefa tsy nazo anaovana ny fivorivoriana dia tsekena maly zao hitapoky hitaterana ekena tanteraka ny zavatra misy ary indrindra fa nanoloana ny tanàna ny lampany tanàna dia zavatra anseho tsy manelingelina ve zany fanontaniana ihany ny apetraka dia mamila valiny ihany koa zahay raha misy miena saotra tompoko eny ary ny tena nahirana ao anatin'ny lezika matsy mikasika an'ilay resaka hoe civisme fiscal zany hoe tena ahoana satria zany hoe ny tsy mpandohetra dia mahazo vahana zany eto satria ireny dia ao anatin'ny hoe secteur informel dia nisan'ny tena hoe manahirana ny tanàna tsy ny eto rehetra manana problème an'io fa ny tanàn-dehibe amin'ny ankapobeny na dia efa manao ezaka ary ny hafa ohatra maresaka hoe efa natao ny digitalisation ny resaka n'izany any ohatra ny any Mahajanga zany efa tsisy vola kirakarana espèce zany efa tena mandeha ny ianina daholo mobile monnaie ny andoavana an'io fa raha ny eto Antananarivo renivohitra zany manoloana ny zavatra misy ary efa hoe zara fa miditra ny etra ny FPB zany dia olana be mety hoe fienan'ny farisian'ny olona andohany io marina fa nisy ilay lalàna vaovao hoe ny DGI ny ao amin'ny direction générale ny resaka fisika zany no andray ny etra andray fa mbola hojerena le modalité an'le izy zany satria volany le lalàna fa miteraka fisalasalana ndray aloha zany ny tena ho fampiarana an'io ahoana ny tena ho fampiarana le izy marina satria raha zay zavatra zay no mitranga maty zany dia zao no fandehany hoe dia ho taraiky iny ny commune aloha dia efa iny le nazava iny ny tale général ny SMA zany amin'le hoe raha ohatra ka tsy miditra ny etratrano dia misy fiatraikany amin'ny fahadiovan'ny tanàna satria ny etran'ny FPB no mampiodina ny SMA zay zany le izy dia hitantsika eo zany ny fivoaran-draharaha zany zay le miayangy zany tsika zany efa mijery lavitra hoe satria makatoerana entre guillemets officialy ny tsy mpandoetra ary zay mako zany zay le sary mitrangy io anie dia nefa raha mahita hoe efa fantatra zany fa ny vola amin'ireny dia miteterany arabe tsy tonga any amin'ny kitapom-bolan'ny commune zany hoe raha ohatra ka 100 no misy mitsaingo karia dia zara raha misy 10 na 20 ny tonga ao amin'ny
commune de ahoana zany zao ny am'izany de jeo a reo mpandohetra ara-dalàna de tena hialangalana ao anatin'le izy zay zany rehefa tiantoka be faharoa le fitohana ny fifamoivozana ateraky le fivarotana moron-dalana tompoko dia efa amina miliara le fa tiantoka zany marina aloha zany fa ny misy mahazo tombotsoa anatin'le izy ny mpivarotra kojakoja ny fiarako ty ny mpivarotra soly reny zany le izy de mahazo tombony izy ao anatin'le izy satria mitombony fandaniana soliky fa ny fahavoazana teraky le izy non seulement amin'ny lafiny ara-bola de fa tiantoka fa amin'ny lafin'ny fahasalamana akory ny riateneniko anao le fahalotony rivotra ihany na vokatry le etsetreetsetra manao ny ty antsy ty efa tafiditra ao tokoa na hoe sa mbola tsy tafiditra de zany rehetrarehetra zany le mila jerena mila jerena manao ahoana tompoko miaraba tompoko io ny fantainana atao le raha matotoloko ta moa izy zany efa anao ny le mpanao tena bentana fa mba anotaniko toko fantatrao ty avaty satria zavatra diany zany amin'ny tetivolany commune ny tena mba fanotsenany commune ihany taloha tany ambanivohitra raha fanapahan-kevitra ohatran'io any be ny tanàna raisina ohatran'io satria sy ny fanapahan-kevitra politika any asy dia zay misy lehibe ny mafiteny aminy tsy maintsy zao de izany hoe tompoko tsy toko mandalo tsy apahan-kevitry ny mpanolotsaina olo zay faharoa zay mba manontany anao a nareo nandany le budget amin'ny commune Antananarivo renivohitra misy budget le reny olona le gros bras mo plaza azy de mitagnina camion reny zany hoe karama isambolana zay reny sa hoe zay azokazony am'le tangosana am'le mpivarotra roana de vao mitangotango eny akana dimanjato ary masoko zao mihitsy ny nahita roana le mpivarotra de aveo miverina hoe any aveo de misy mitango ka aloha zavatra ngarahara izy fa ozy izy le telile olo zay sady erizerezana ny olona fa telo momba n'le basy azy ny fanapahan-kevitra kanosa reny amin'ny le matoly kolonely zay mazava be ina mitaritra manda dikan'zay de tiketika anao a fa te inona moa de tena ataovantsika resabe an'ty ny Macron akadity de azoko lesy reny efa frantsay fantatra tsara nataony frantsay hatram'izay hatram'izay de mbola tena vo izy na tena vo izy reny jereny manjo amin'ny France io zao tsika mahitsy zao mba namatolentany eny ary mbola tsy maintsy firenadina hevitra mihitsy nge le zavatra rehetrarehetra mahakasika ny commune ny am'ireny le mpiasa alefa reny mpiasa ny commune reny manana direction amin'ny marché de manao le fanadiovana fa ny mikasika zay le olana be mihitsy ty kandraindray vola eny ananiny ty de io nge zany ahitana ihany matotsy tavavoaka mihitsy io fandaminana ny tseny io de tsy mihitsika amin'ny teny fa avy ao anatiny ihany ny problema zay ngely izy avy ao anatiny ihany ny problema hoe misy mpiasa ihany mandalo mmpanadio de aorina ihany mba mandrotsaka kely fa ianao veriny eo ihany rehefa avy eo de zany nge le zava-misy tsy afeniny zany zay mihitsy le izy mampaomby an'io de avy ao anatiny eo ihany a no misy an'le araky ny resahana teo ato ambadika ato misy antsotra oui verina vetivety le izy raha io mpivarotra tsena io nge azo anaovana ekita tsara vita ny vahaolana fa io raha vao tsy misy lalàna aloha ifezanao le izy na tsy ampianao lalàna tsy dikany manonany ny andro daholo zay milazanao solution an'io kanefa ny tsy misy lalàna ifezanao anazy tsy ampianao le lalàna io mpivarotra ohatseny io io mpivarotra moron-dalana io misy ny anamo ny any alohany any zany izy le any alohany any mpanomeny entana ny any alohany de jereo nge ny entana amidin'ireo hoe sisy vokatra veto Madagasikara reo fa vita vaccine daholo any 90% zany hoe ny mpamatsitana an'ireo zany de solosinykarana izy mamoaka entana ivelany taminy rehefa varotra anaty magazay ny solosinykarana mandany nareo tsara lalanao io feno ireo no mamatsy an'entana izy le mpivarotra lainga be tompoko fa raha izy de isy tsy mihoatra ny 40% n'ireo olona reo milaza tsy anasa fa jereo nge le sarin'le izy olona vondraka sy matavy zay hitako mandeha amin'ny tele reny veny atao hoe madinika sy mahantra azafady atsirovako an'le seminira
tamin'ny ano président Ratsiraka zay hoe mivory any tatsapony teo koka nefa ny olona matavy be ny hitako ny voteny amin'ny karataona ohatran'izany io fa avy renjerevana le vidéo tsy nandeha tamin'ny télé fa vehivavy matavy be sy vongraka be no hitanao tabataba eo reveny atao hoe madinika sy mantsy sy atomboko sy marina zany mety ny intermédiaire pakahitany reny de andana jereo le entana amidy eo io sisy produit vita eto Madagasikara hoa io fa zavatra avy any ivelany any dao reny 90% eo dikan'izany misy mpamatsy io anamony any misy mahazo tombontsoa zany inona ny anavalina iny na conséquence de reto efa niteneny komaly hoe revo resaka tsena mitondra insécurité tsy fandripalemana feno mpangarom-posy ao mitondra maloto ny tanàna tsy voadio ary mitondra embouteillage de io inareo miteny anazy io hoe vahaolana am'izay de tsotra apetao fotsiny lalàna manasazy izay mivarotra any amoron-dalana manasazy mamoaka entana ivelan'ny tany varotana ary manasazy nindranina ny mpividy tsisy mpivarotra mivarotra mitoerana kare rehefa tsy misy mpividy eo ary za ividy-javatra kare vao sazy eo tsy mividy eo sona tompo za zao tena metraka fanontaniana ary zalahy hoe raha ohatra moa zany ka ozy le tena tompon'ny tany ilainay am'izay tompoka le tany atsy amin'ny fahasankarana fa tsy efa mba tokony findreria amin'ny gara routiera fisandratana eny amorona kona ve nareo tsy enao ve ahoany tsy eno hoe fa tonga de le mpivarotra matsinitsinika le manao asa fiarina ao no tsy manaky an'izany efa nisy patipatiny any teo aloha efa hoe zany hoe tena mba hoe liberena zany io fa tonga de makeria nany ary de mba misy fitaterana ndray de ka mitovy amin'ny frais avy any Atsirabe ndray frais any taxi avy any amorona koa na ho any Analakely man tsy milaza an'izao heviny zao dolo zao rehetrarehetra zao ianao ve de eritreritran' zany hoe ilamy malezy rindrety iny Diaolo zany zao mampalahelo kely mipozity anarelo zany akamane koa ny avy aty amadika aty nge misy tompony andraikitra teknisianina milaza tsy vita le etude dafa mandoto an'le rano iny efa io rano io ho ampiasainy ety Mandroseza amin'le jiramaly izy de le resaka hoe resaka nappy phréatique pataty de patata de mahita lazaina daholo kely izy rehetrarehetra rehefa nefa de hoe natao io navelandrosi ny asa inona zany zao dikan'izany matona azo fahazondalana atao fa gare routière liany de efa milamina daholo ny am'izany fa lisy moa zany hatramin'le fisandratana moa efa nanjavina teo le soratra mety efa lokolokona ndray fa zany le tana vangendrano hoe navela teo de niaka teo de mangamanga sy fotsiny lokony fa rehefa aveo zany lokona am'le loko ampiasaina izy andao satria izy ary aya manahoany aloha manahirana atsika eo te lasa miditra mafy be any anatin'ny Facebook ny fanjakana makasika an'le ina tany ambasady taiza le tany France ohatra manao hevitra daholo jery any zany rehefa nefa anaty Facebook zany le izy samy mahita fa mody tapy misy fiteniny tanora zay moa zany le izy hoe samy mahita an'le izy sady efa lasa hira moa le izy ko manahirana be itsika eto zany tena maona reny ilazana an'le izy ny olona rangamy lasa mandroso ny olona na misainana na mifieverana fandiniana fanaovanjavatra sy ny olona rangamy miasa tena metra zany Komoro zany raha zaloha tsy anina zany Komoro zany izy zao tena rapitso tena atao fitaratra tena fatako nisy promotion koa tena la misy firy zalahy any a Komoro aniny mampianatra resaka fanabeazana zany nandehanany tany itsika eto zany le zavatra misy rehetrarehetra iny keny akamarony tena misy lesoko any amin'ny fanabeazana eny fanabeazana daholo mifototra le izy tena misy mifamengavenga inona tsy miaino tena hoe tsy mijery an'izany hoe tombotsoa iombona na iny tsisy an'izany tsony fa tonga de hoe tsy zay rangazo ny eto eto ny anay de nefa iny rehefa tena mialora ariva hay moa de alavitra be daholo izy ortony tsy ny fitiavana amalina no hinanana bibilava ankehitriny de efa misy sandoka hatramina resaka dokotera-mpandidy loza fa lehilahy ny sandoka dokotera-mpandidy ka vehivavy iray nodidiny no mandalo fahasarotana ankehitriny ary efa noraisiny mpitsabo tena izy efa voasambotra Gendarmerie ao manana ravaratra moa ity mpandidy sandoka ity ary atao fanadiadiana araky ny tatitra nomeny Top Radio amin'ny pejy Facebook. Araka ny tatitra ihany koa izay nomeny ny tao amin'ny commune urbaine Antananarivo
tsena sy fifamoivoizana fanambarana ofisialy fandaminana mpivarotra Analakely sy Ziraberively voakasika zany Superio voakasika zany zay maika sy itokina trottoir ho an'ny mpandeha-tongotra hoetrany izy ireo 12 metatra ny arabe raha faingo 20 metatra natokana ho an'ny mpivarotra arak'izany dia nametraka ihany koa izy hoe ny CEA manadio mametraka ny lamina manara-maso dia mbola misavorovorinkila tona ihany aloha raha izany zavatra mitrangy zany raha ny eny toerana. Mitoetransika ao anatin'ny vaovao sy ny tranga mety alinanao ihany koa tovola malagasy voatsindronantsy tao Paris vaovao omaly izy ity fa hoentina aminao androany maraina voatsatoka antsy sy naratra mafy i Camille Reza gola amaly mpianatra malagasy 20 taona tamin'ny Sabotsy alina tao amin'ny place d'Enfer Routiero tany Paris niezaka nanavitra olona roa nitafiany tsy manaky alofany izy no voadariko sy voatsindro ny antsy tsaboina ao amin'ny hôpitaly Pitié Salpêtrière izy amin'izao fotoana izao hatry ny omaly moa io resaka io nefa nandeha ary dia atahorana ny an'ity ity raha toa ka ataony besabesaka atao anatin'izay ray volana izay dia azo lazaina fa dia tena ny maro izay resaka tsatokanto zay eny fa nandeha toerana nanontany ivelany ihany koa. Maraparanantsika ny tompomaso amin'ity maraina ity dia vaovao maly ariva ihany koa izy ity mpitandro ny filaminana iray no voadonan'ny fiara teny amin'ny rokady tsara sotra teny omaly araka ny fampitaom-baovao azo. Atrehany koa aloha no amaranana ny tompomaso amin'ity maraina ity fa ny kilalao mbola hoela ny devolako lava matsotra mazava zay tonga dia manao kapanindray salama ny sisa manaraka eny ihany efa hitany koa ny mpanao gazety hiaraka amintsika anasana anao ary tsisy araka aminay hatrany farany. Dia mbola mitoy ny fandarana manana minitra maromaro tsika mbola afahana mifandray eto ao anatin'ity fotoan'ity fa misy antso hafandray miaraba toko miarabary salama mialatriny aloha ohatrany somary afafakely famokoaka loto eto Antananarivo moa izao za ndray zany no fahitako azy ohatrany somary verina kely am'le fifidianana nyle mpivarotra amoron-dalana indro efa eny iny zany nandresy izy zany fa nen'le maire ohatrany tsy mbola ilamina misy ao napetraky ny nametrahana azy teo eny anakana ny reny zany hoe tsy tahoan-tsain'le maire zany hoe raha vo mikitika n'ity mpivarotra amoron-dalana ity tafikorobaka indray trésumé nefa zay ny mission-any afaka olona hafa ny teo fa izy ny aloha fa vitako zay zany ny asa ny andrano azy asa vela misy miditra amin'ny trésumé nisan'izy ka ny velona hoe mpanohatra ihany no sarotsy vela izy teo dia ny azy zany fahitako azy mbola tsy vita nataony fanjakana daholo ny fomba rehetra alany azy na za moa zany zay moa zany miresaka hoe nataona dia nangalarana kely ary izy mba hanakanana n'le trésumé Europe dia iny nefa ny zavanitranga za za mahita hoe tsy vita mora koa n'le maire dia maikisany any hoe efa maninona ary ianao no mipingapinga mikitika an'le mpivarotra amoron-dalana zao mibanaka ny trésumé dia eo zany zao fanontaniana manaraka satria araky ny hitantsika mandeha ny vehivavy ny time anao valomarsa aza amoahana régimenta mihitsy mandeha ny syndicat ny fampianarana ambony le mpanao safoka meny reny vongatra indray ny régimenta manala an'izay mandeha ny mpianatra raha ny tena isan'le tao trésumé ohatra tsy dia betsaka noho n'le tamin'ny hetsika fotsy nefa nataony zareo amin'ny heriny rehetra mihitsy zany tsy hidirany ao amin'ny trésumé io dia zay zany no hitaka azy hoe mbola tsy vita ho ihany n'le maire iny mety hisy PDS io raha mbola misy fandroany iny ka hoe mbola hikitika n'le vata hoe sa hoe io koa mety afaka jerena amin'ny lafiny anankiray satria
betsaka koa na ny hevitra vo nietsika mivarotra zany teny amin'ny tambazotra sosialy de namerina ny hoe reny ary le izy ka de zakony nareo satria tamin'ny hetsika fotsy ray tao anatin'ny ataontsika hoe ny hetsiky ny 11 candidat hoe mamadika pejy anova ny fiainan'ireo de zao le izy de niakatra be le ataontsika hoe fampatsiahivana sy misy mpanohitra mihitsy na neo hevitra tao anatin'izy tena tam'izao de hoe sao de lasa lavitra ty ka sao de efa nisy mihitsy moa ny avan'ny mpanohana ny fitonana misy olom-bofidy milaza hoe mpanohitra ve zany de anararoatra ny aniny hoe de eniko mihitsy zany tao amin'ny fanehoan-kevitra na olom-bofidy anankiray tao amin'ny TVM voafidy Antananarivo renivohitra nisy ihany koa ny fanehoan-kevitra na olom-bofidy hafa koa mandeha eny amin'ny Facebook eny eto Antananarivo renivohitra mpiaradia amin'ny fitondrana mahita avy hatrany fa mpanohitra de misy makasary moa zany ny hoe tena hoe mpivarotra sifle de rehefa ary am'le fanehoan-kevitra ry zany de hoe misara vola de sofa vidéo le mandeha vidéo zany mahita le hoe mpivarotra sifle eo tovolahy mivarotra sifle de le mpaneho hevitra ao anatin'le izy de hoe io ary fa mizara vola tanao anatin'izany mety zany koa no nahatonga le hoe maro sarera aloha fa sao de vadika zavatra araky ny aiany angamba ho andao za tsisy aloha miaraba tompoko miaraba eny tompoko miaraba tompoko allo eny ary miaraba amsana izy io any ekeriny ampijetina ihany namikomi amin'ny tany zavatra satria tany akitany ny olona manana sary manao fangatahana amin'ny komina de mahasabatra ohatra hoe manakatsiny hoe izy de tsy ampafitsy eo an-tanana fatakeo rena oetra ny fitiavam-bola zareo de navaka satria lasany ke ny varotany amin'ny anaraka eritreritserany zareo mihitsy zany no mahita eto amin'ny tany varotra de manonga zaveo le fivarotana satria manino de eritreritera zany hitazona vola ho ao fosiny mameny lebeantsena lebeantsena ndray a mameny any amin'ny komina de lasa ny tongatra de zay kidy izy io ary rehefa tonga zany le fotoana hoe tena tsy hoe ty fa tokony anao sahirana zay fandamirana fazao lay de tanàna misy am'izao zany ohatrany tsy mity le tanàna fahantanana ny tanàna reo nefany a rehefa ohatrany hoe ananle tanàna tsy ato am'zay fitaminan'le tanàna tsosy satria zao le andro rehetra ataon'le fanjakana eo amin'le fitondrana de an'ireo tsara hoe reo le manao ampiretra io no lalao tena lalao ary zay mahatonga ny hoe ohatrany hoe mandaraka menako ambony afina raha mitady anakanany misary tena toerana naovana tena de any de terenao ipetraka zay le temin'io fa raha moa takare tsy misy an'izany fambola izao fotsiny mialamaina amin'izany tsy akany satria ny herin'ireo tena araky tenako hoe tsy fahihany no misetao anatiny fa ao anatin'le izy moa zany le tena fototry ny olana tsy vaovao aloha le tena fototry ny olana de le hoe mety mikisaka fotsiny le problema fa tsy miva zany le izy ina ny tena fototry ny olana de le famoronana asa zay zany satria zay daholo ny akamaronindreo zany le hoe tsisy asa de io zany le petit boulot zany no ainga vola aingany makamaka parina leva zay de misy kiny le hoe mafamafa kely fiara de vola manao parking na moto na de efa misy CMGD reo de zany le hoe petit boulot de zay no mahatonga an'io fivangongona eto io de raha mbola tsy voava zany amin'ny lafin'iny de eo koa akalizy nge mety misy asa forna fa tsy manana an'le hoe ouvrier qualifié koa tsika de zany daholo zany ao anatin'le hoe mila alefa milo koa ny resaka fanabeazana de iverenina le hoe tena hoe gratuit sa tsy gratuit ny fampianarana voasoratra gratuit fa ny miatra tsy fantatra eny tompoko miaraba tompoko verina kely fandrony ary zareo ia zany momba nanalakely io fandraisako azy koa efandeha brebera daholo io diversion io satria zao nafana be nge ny raha rano barisiara tamin'ny herinandro
dia natao io aloha faran'izay na mba andemenan'le sain'le olona aloha amin'le izy fa rehefa jereo tsara ke fa rehefa resy ny vahoaka mika any a Tuléar dia andeha io basy Tuléar io eo averiny tsikelikely eo ihany reo basy zao dia vita kabasy fa ny ahy zany mamaika aho dia izao io fampandrosoana ny firenena azahoana vola mila manangana komitsika amin'io mangataka onitra momban'io ligue de partis ireo le nosy teny atsika manodidina nosy be sy ny karazany akana ofany daholo leny ohatra isam-bolana mandoa izay ny lanan'le fitanindrazana sy le olona manampaizana malagasy anao calculna zay ohatrinona ny tokony alaina tokony alaina aminy fa raha ohatsika ka tokan'le fitronana 800 metra amin'izao fotoana zao ifafidinika amin'le vazaha be tsy mifora ho aby io dia mbola vao fitaketo indray tsika miaraka avy satria izao mety misy fanarahana vaovao fanjanahana vaovao indray ho aby dia tsy ampozy toetranareo ie misy nanao fanamarino moa hoe inona moa zany tena resahana be an'le hoe ho avy eto ny filoha frantsay za aloha ny amin'ny lafiny anankiray raha misy déplacement na président de république io moa zany ankoatrandreo mpandrarazy ho avy eto ifampidingy misy hoe MEDEF sy ny sisa efa nisy zany tamin'ny 2019 tonga teto ny MEDEF zany hoe reo mpandrara frantsay dia tonga ty tsisy betsaka ny fivorenana atao tetsy anosy tetsy amin'ny maeo teto fa rehefa zao tsy hita ze toy dia mbola indraiky mba mialanialanenina veritra ro sao isy koa loha tsy hamototra amin'ny Madagasikara zany nahoana zavatra mitranga fomba samy hafa mihitsy ny anaovany anioky Algérie fa iverena ndray hoe aloha raha alama amin'ny fifandraisantsika vahiny mba hanina kely fotsiny zany satria tena azalazaina fa nahafaifa be ny fifandraisana teo amin'ny Algérie indrindra tao aorianan'le hoe nanao reconnaissance zany ny frantsay mikasika an'ireo zavatra nitranga tamin'ny andro fanjanahantany dia zay zany le izy dia fa etsakilany zany afaka jereny hoe betsaka ny média internationaux zany no avy eto mba mahita tsara koa hoe ve ohatran'izao no tena réalité aty Madagasikara tsisy rano dia zany tena mba tiako hoe tena raha tonga zareo dia tena mba miaina délestage tsisy rano any anatin'le toerana dia tena mba miaina an'le izy ve ohatran'izany nefa nytoetra mba betsaka ihany ny arenanareo mivoaka aty mety tonga any amin'ny zareo koa angamba nefa ny ohatran'izao no tena réalité iainany gasy eto amin'ny capitale fa tsy mba hoe any atoeran-kafa dia zay naloha raisina ny antsy manaraka tompoka miarava tompoka salame io le politikanareo androso mieny fa mandroso dia avy eo mieny maro erakabe diversion fandrebrebena fo ampoaliany vasy ihany dia mody nationalisme le morona zao isan'izay le avy eo mahasomoka le olona ry amin'ny fangalarana ny tambahoaka ry atiarany io mahay politika le fantatany ary politika dia politika vasy sady ary dia reo ka le vata Portugal nampiasa ety dia marapitasiany apody lambolambo fantia dia mody tambahoaka itombona be le izy ary hitanitsy le raha mampiventarana hoe panao kabery mody malefaka nefa politika ampiasaravela ty dia tena ko ve moa anatena inona amizay fa zany hoe fa événement izy defa manaratsy satria efa tsy vaovao amintsika atony ange zany raha miko fahitako azy fa miakana amintsika ihany io zay fotsiny le izy zao any nda ho raisina ny atso miarava topoko miarava e efa tonga ianao tsara raha miarakanao amin'ny tompobadeo dia marabady malakasy mihitsy voalohany dia iana mandeha sabiramamy resako asa raha ohatra mba tekafatareo fa mba anareo malala hoe firama afaka kidikidy efa lasa privé asa firama esa ataiko hoe mba manana vaovao zay hoe nareo na dia mafato mambamanga zavatra fa ny elona aloha dia hoe ny olo be manana troso amin'ny firama zany mety hivadika actionnaire amin'ny firama ary atao anaty elaela dia lasa tompony firama zany hoe leo trosa zay ananan'leo tompona troso reo zany
soloina lasa actionnaire izy dikan'izany zany tsy any malagasy iny rehefa anao manisy tompony jirama asa hoe mba manana vaovao amin'izay hoe dia mba lasa ohatra afaty de faharoa manarak'izay de resaka leto nasa ihany tiako lesana satria tombontsolana sao le tena very daholo tsisy tombotombo makany amin'ny malagasy indrindra fa resaka social maromaro le orinasa efa nitsangandreo ka tsy haiko hoe mba tokony hijeretsika ihany resaka lalàna amin'ny fiaina izy ireo de mifahatelo farany a resaka fananatany ihany any de koa zao tsisy resy ohatrany tsy mangingina le any takaty izy sao de maromaro zany le tany lasa vahiny mba manao hoe tsika very mbola ihany foana zavatra atao fanlakan'otriko de farany a resaka tany ihany ho an'ireo mpampiasa tany ohatra zao ny amoron-dalana itsy amin'ny mpanao satananeta motra mandasa tanyn'olona zany izy a ohatrany hoe positona lasa hoavadika tany anaovana trano en dur kasy mba haika ny commune zany zavatra zany ka mba miantso anareo hoe mba jeren'ny commune zay zavatra zay misoratra eo koa. Ie ny BDB moa zany ny fanontaniana mila valiny ao anatin'le izy atsika koa tsy afaka hoe akany toeran'ny tena tompona andraikitra amin'le izy fe akoatran'ny fisotro vaovao ao ambadiky le hoe fahatongavan'ny filoha frantsay de misy fifanaraha-piaramiasa amina sahana safiry mahakasika amin'ny fanabeazana mahakasika amin'ny fambolena ary mahakasika ny angovo iny anao ambadiky le fa ny angovo eo zany tsika zao hoe satria ny alohany izy fanapaha-kevitra ndraisina tamin'ny falakevitry minisitra mikasika ny resaka ny angovo eto Madagasikara hiditra ao anatin'izany hoe ny frantsay ao anatin'le satria fifanaraha-piaramiasa tsy fantatro rehefa miresaka frantsay zany miresaka angovo de mety hoe mbi ao an-tsaina hoe ny EDF zany azadina fa électricité ny anaran'io jirama io taloha EM zay ao électricité de Madagascar de zay izy vao lasa jirama malagasy de zao zany rehefa mandeha le mieloelo le hoe izy fifanarahana fanaovatsoni miaraka amin'ny frantsay amin'ny sehatry ny angovo inona ny eo ambadiky izany misy loharanona angovo ngeza be moa zany teo misy volobe efa misy mandeha ohatry le hoe saofika ohatrany natoritory tao inona ny izy mikasika ny hoe hiditra ao ve zany zao ny frantsay tsy fantatro le EDF ve zany mety akatoerana ao anatin'izany zany ke zao tena mbola tena nyandrasana mihitsy hoe inona ny eo ambadiky le resaka manodidina ty hoe angovo sy ny fifazia voarakitra ao anatin'ny voalaza anaty filakevitra minisitra io hoe eo amin'ny fambolena fampianarana angovo zay zany le izy de akoatran'izay zany mbola de eo tsika zany mahita izy hoe anahoana ny ampitson'io jirama io ny fifanaraha-piaramiasa amin'ny resaka le teratany vahiny manao an'ireo redressement io moa zany voafetra amin'ny fotoana io vatry hoe lavalava be de zany daholo zany miaraka amin'ny banque mondiale ndray ny tena fandehany fa le hoe le jirama am'le jirama mihitsy anahoana ny ampitsony zao tena ndao raisiny anao miaraba tompoko manao any mandalo ety valy ety ivandry fanadiovana tsy fanadiovana misy nefa hoe pasika nefa malamy mazava ho azy mo mandalo ety am'le tranony loko anankitelo or malagasy hoangantsika ny nankalaza ny fahasilem-boropolo ny volana maty ilay mpitondra le firenena namono ny razantsika ary hatramin'izao mbola misy famonoana kolaka no tompotompony ohatran'ny Andriamanitra latsaka tany ka atsy ihany ataoko hoe mba nieritreretra re na ny mpitondra na ny mpanorota na ny vahoaka antsy manokana koa ny mety mpitondra fivavahana za manokana aloha de matsara mijaly aza de mijery loatra ny faholina fa mba sao mba ty fitenena anareo na ampivan'izao fitondrany zao sorata ny tazana koa na tena rehefa nampojanahary boka teo akaikaiky ny mpitany tobala tsy mandavy iny zany misy andehan'olona maromaro mpiasa mpanjakany reny mamafamafa lalana manadio mba manao tanytsoroka zany ao anatin'ny karazana asa tana maro akopanandro avy amin'ny département ministériel ro organisme rattaché sy ny sisa de za aloha tsy gaga ao anatin'le izy ilaina koa ny madio
fa tsy le hoe satria ho avy ny vahiny de atao zany fa zany tokony atao andavanandro zany tena resaka civisme gne zany ary zay le manahirana be am'le resaka fantotonana eny amin'ny sisiny eny am'le resaka fivarotana amoron-dalana fa bon hafa moa zany zao ny zava misy hafa ny daonina de teo zany ny fivoaran'le izy fa zay zany reny tsy atao magaga ny ministera samy fa hatramin'ny ministra mitazona kifafa zany mamafamafy eny rehetrarehetra eny reny zany zao anisan'le lalana mety izoran'ireo tomponanaikitra zay moa le fanindrina satria hoe maso mahita ny tetsika moa zany zay zany satria za misy tsika miasa eto hoe mba mbola itoy ve ty za fanadiovany ty rehefa vita lay fitsidiana sa hoe janona ho tantara fotsiny andro satria madio aloha izy tena za kosa aloha mahita hoe madio le izy indrindra io amin'ny discours zao tsika namana be to mandroso membotra eo misy ambolombolena mihitsy eo ambolombolena anomboka amaly zany hoe miandry an'izay ve zany vao isy an'izany keo fa mba ilaina ihany keo ele hoe tsy miandry vilany mipoaka zay vao misy vary masaka fa mba fiteniny tolo ihany keo zany tsiratsiratsara aloha zany satria Madagasikara ny resahany eto mba ho lasa tsy ho tanany lalana voalohany tsony hoe Brito teo mba iova le kazy hoe mba tsika indray no mahadio indrindra aty Afrika asa hoe honofonofo fe sa hijanona ho tantara moa le toerana misy azy akitra io le hotazominy de mety zay mahatonga an'le izy hoe tsy azo atao le tanam-botsitra miarava atao tsisy manao ahoana miresaka le fanadiovana moa nareo zany fa teto nareo na efa ponina tany ambanivohitra na manakory tsika ary zanaka tatsaha mihitsy ny any ambanivohitra rehefa hitena vahoiny de misy an'le tsy miorina kely iny ery androtrano ery iny tsy kikikihana mihitsy de rehefa tonga ny vahiny alaina le izy ka ety aminay ety zao tena vita madio daholo lalana ny voninkazo rehetrarehetra fa za mahita hoe tsara ihany le mitena vahiny isan'andro zay fa misaotra betsaka zany loha zany fa zavatra ohatran'izany loha taloha vita ho azy eny anivon'ny fokotany resaka fanadiovan'io ny eny amin'ny fokotany zany efa misy vomiera de efa manao ny ohatrohatran'izany amin'ny resaka fahadiovana ny eny an-tanàna amin'ny resaka hisorohana ny valanaretina sy ny maro samihafa ao anatin'le izy de mandeha ho azy mandeha zoli tsy izy teritery fa tonga de fandraisana andraikitra zany fa zao moa le izy lasa raha vao tsy misy ihany de aiza mameza kely ohatrinona ny anaovana an'le izy tsy maintsy io tsy voatery hoe tany toerana manentana namana be to fa nainao ohatrano arany satria mainga amin'ny tsirairay nge tokantrano mandroso no mampandroso ny fokotany de fokotany mandroso mampandroso ny commune mitohitohy eny de mitohitohy eny afa miresaka an'izany ke le olona teo fa marina tokoa ny any amin'ny tanàna ary hoe ho any ministre isorohana daholo io rehetrarehetra io amboarina ny lalana inona zany ny any aminay zany miarapokotany eny tompoko miarapa tompoko whatsapp salama tompoko azafady miverina kely fa mitenao fanamariana kely fotsiny bono raha tsy fantatra afaka nivitrareo IBM avena natrika tany Paris na resaka ambassade de France nanatrika tany Paris ve izy no afaka se permettre manakikina sy manao ino zany ao anaty filaza zany manao remarque ao anaty Facebook gaga be mahita le zavatra lazainao sa hoe titinina tsy maintsy miteny foana zay mihitsy zay fara zay zay fara mihitsy le izy zay fara zay mihitsy le izy tsy maintsy mitititina tsy maintsy miteny zay mihitsy le izy ny tsy tany izy tsy nahita liso mba tapitra ety anany ety igny zany mba hety fa za aloha zany tsy za zany mijery an'le zavatra nitranga tantany Facebook teny amin'ny ambassade de France de Madagascar any à Paris ivelan'ny ambassade de reotatsika hoe diaspora gasy solo tena ngery zareo ohatra misy mameo ery fotsiny ve mbo sasa moa zany mbola miteny 26 000 quelques mètres ny nombre ny diaspora ao à France olona enina valo firy ve de afaka moasy
tianareo kosa de tena mananonanina be mihitsy nareo izay le izy misolo tena iry zareo anatin'le fandehan'le izy ary teo ivelany izy leo hevitra any France aloha tsy mitovy amin'ny aty zareo inge tsy nanakandalana tsy fa teo ivelany zareo nanao vidéo kely lay fotsiny inga Julien Razafimanazato promotion ko izy iny mpiara-mianatra taloha zay Julien efa ministre ny fanabeazam-pirenena tamin'ny tonga teo amin'ny fitonany André Rajoelina tamin'ny fanonganam-panjakana taoriny 2009 de reny moa zany le isan'le hoe mijanona daholo zany PSE sy ny etsetratsetra ny programme fampianarana zany fa miverina amin'ny taloha de izay ireny nahitantsika ny zavatra nitranga tamin'izany fotoana zany tsy haratra fotsiny iny tapitra hono ny fandarana tapitra vela izy satria tsy mahazo miteny tsony zany atao rapitso izy terizana rapitso apitsoko mbola atra akomana tena zay isaorantsika rehetra atao anatin'izay ny eno ao ny eno ao ihany koa napita vaovao ao ihany koa namakafaka ao ihany koa namana rehetra zay nandefa ny someso ilana tsino zay tsy voaray fa atao ahoana moa zany fa araka antinako teo hoe samy mbalala maintany zay tsy azo androany rapitso mbola andro ka de mampanatena antsika zay aza misaraka aminay fa mbola be ny fandarana rariva ny alina fampisahana topenao vaovao ny tsiditsidika rehetra isan-karaha ny hira moa de malagasy ray malagasy reny aza misaraka aminay ary fa izay aloha ny andahoanao vitsety